andao amaky boky etsika ray isariana ireo mpianatra ho tia amaky boky tao amin'ny EPP Bardin Pasika no nanaovana ny etsika izay nitarihany fibeparitry ny serasera sy ny kolotsaina atao anatin'ny faritry Boeny anio zoma fa 13 volana Desambra 2024 andiany faharoa ity natao teto ity. Etsika andao amaky boky izay natao androany amin'ny EPP Bardin. Ty etsika andao amaky boky ty dia faharoa ny EPP Bardin androany. Ny voalohany izy ty dia niarana tamin'ny ministra Lalatina Andriatongarivo natao tary tamin'ny EPP Mahabibo tamin'ny 13 Novambra lasa teo. Ny etsika andao amaky boky izay karakarain'ny ministera ty dia etsika hitaritana ny saina ny ankizy na olo-dehibe fa indrindra ireo ray aman-dreny mba hitarika ny zanany mba ho tia vakivaky boky satria maro ny tombotsoa azo amin'izany famakiam-boky izany ary mavesa-danja tokoa izany famakiam-boky izany. Ka aprisina ireo ray aman-dreny an-tokantrano isa-tsokaziny avy mba aprisika ny zanany amin'izany fitiavana hamaky boky izany. Ka ity etsika ity dia mbola hitohy hitetan'ireo sekoly maro samihafa eto Mahajanga na miankina zany na tsy miankina. Ireo boky ireo zany dia boky mbola anaovana fitetesana n'ireo sekoly maro samihafa eto amin'ny etsika andao amaky boky io. Fa mbola isy zany angamba ny fanomezana ho avy amin'ny ministera toy ny EPP Mahabibo izay nanaovana etsika niarana tamin'ny ramatoa ministra teo dia efa nahazo fanomezana boky izy ireo tamin'ny ramatoa ministra. Ho an'ny EPP Bardin manokana tsy ampy ho an'izy ireo ny boky izay ho ampiasaina ao amin'ny trano famakiam-boky. Ny amin'ny EPP Bardin dia mahatsara sambatra tokoa izay satria anisany natao faharoa amin'ny sekoly nitetezin'ny ministeran'ny serasera ka isaorana manokana moa ny ministra indrindra moa Nathalie izay nifidy aty amin'ny toerana misy anay ity. Tsapanay tokoa taorian'ny fanaovana le vakiboky tao amin'ny Mahabibo dia efa hita sahady fa ohatran'ny voatarika le ankizy mamaky boky aty am-pianarana. Indrindra moa fandalovana zao mino zay fa omevana tokoa ny asanay satria lasa tia mamaky boky le zaza. Fa mba fangatanay kely le boky zany mba tokony ahazo boky zay satria le boky tsy ampy mihitsy boky ampiasainay ato am-pianarana. Ito ny etsika andao amaky boky ary itety ireo sekoly rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga hoy ny tompon'andraikitra.